Bijouterie Pansou, vides-vous-la-mène. Bijouterie Pansou, manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, manolotra anao ny le JT. 10 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobeoririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Corès manolotra manao. ZP miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Stylo Schneider manolotra ho anao ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alagamis fa 20 ny volana oktobra taona 2024 miarabanao tonga soa indray ato anatin'ny fampahalam-baovao ny le JT ara avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Noelohin'ny fitsarana higadra tranomaizina 7 volana na 3 taona sy tapany Roly Mercia nara Ajason ary Laurent ministry ny serasera teo aloha. Tsy manaiky ny fanagadrana ireo telo lanidoboka ponja vonjomaika mahakasika ilay raharaha nahafatesany Daniel Radjan teny Ivandry ny fianakavian'izy ireo. Tsy afaka nandray ny soso-kevitra an-taratasy naterin'ireo antoko-taky ny famerenana ireo nosy malagasy androany ny teny anivony anteny miheram-pirenena. Nanomboka androany ny hetsika karakarain'ny Canal 7 Events Grain de Pollen ao amin'ny tokotany malalaky ny Plaza Ampeflo. Hoarahintsika tao anatin'ny fampahalam-baovao avokoa ireny rehetra ireny fa hoarahintsika amin'izao fotoana izao ary ny La Une. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fony ny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Noelohin'ny fitsarana higadra an-tranomaizina 7 volana na 3 taona sy tapany Roly Mercia na Ajason ary Laurent ministry ny serasera teo aloha. Tsy kombakomba tamina fihetsiketsehana tsy nahazoana alalana, tsy kombakomba tamin'ny fanakorontanana ny filaminam-bahoaka, tsy kombakomba tamin'ny fiantsoana ny olona ankahala fitondrana no vesatra nampiangana azy. Voasazy higadra 7 volana ihany koa ireo efadahy izay voaroiroy niaraka taminy. Mitatitra ny vaovao antsika mahakasika izay Andry Lalain'Andriamasy misy Sarazafinjatovo. Nosazimy fitsarana higadra an-tranomaizina 7 volana na 3 taona sy tapany i Roly Mercia na Ajason ary Laurent ministry ny serasera teo aloha izay voaroroa tamina firaisan'ny kombakomba tamina fihetsiketsehana tsy nahazoana lalana sy tamin'ny fanakorontanana filaminam-bahoaka ary tamin'ny fiantsoana ny olona ankahala fitondrana. Alahelo ny andreo fianakaviana na ino izany. Malahelo izay fianakaviana sy sady tezitra satria rahan'le resaka omaly interrogatoire sy contre interrogatoire omaly dia mazava be ary hitanareo mpanao gazety nanotrona teo fa tsy mitombona mihitsy ny fanononana ny anaran'ny rainay ao anatin'le affaire, anatin'le raharaha. Mivadibadika foana ny zavatra nolazain'ilay Félicien izay manonona ny anaran'ny rainay hafa ny lazainy dia hafa ny any anaty hafa ny lazainy teny am-parquet, hafa ny lazainy amin'ny voalohany manomboka le fitsarana dia hafa ny lazainy aty akaiky ny farany ety. Fa zay ny didin'ny fitsarana everindreo zany fa afahana managadra olona 7 volana sazy miatra ny fanononana anaran'olona tsy misy porofo
satria hitantsika teo fa tsy nisy pirofo mihitsy nentin'ilay Félicien maningotra ny raiko ao anatin'le raharaha. Amin'izao zany a dia afaka manonona anaran'olona ny fiarahamonina dia tsy misy pirofo le olona manonona anaran'olona fa afaka tonga dia managadra ny fitsarana. Tsy mila pirofo tsony zany ny fiarahamonina amin'izao manendrikendrika olona fa tonga dia managadra olona. Nanambaro tsy afa-po tamin'ny diam-pitsarana mpisolo vavazy ka mpiakatra ny raharaha amin'ny ambaratonga pitsarana ambony. Lizy moa zany didim-pitsarana zay no navoaka ny fitsarana fa izaho manokana zaho mahita hoe tsy afa-po amin'ilay didy ary tena tsy afa-po mihitsy satria ny raha antsika nahita ny fifandaharana teo amin'ny fitsarana omaly zaho resy lahatra ary mino fa zay ny marina tsy misy idirana Andriamantoa Rolimercia mihitsy io resaka io. Mety hapataka ny raharaha tsy maintsy zay ka tsy maintsy. Zay fianakaviana niezaka ny fampiraharaha, niezaka nangina. Tsy niteny mihitsy zay satria natoko foana hoe misy tany tandalana Madagasikara ary manana fahendrena ny mpitsara ka tsy ho voabaiko satria tsisy dikany ny anarana lalàna ny idirana ao anatin'izany hoe justice. Raha tsy anao ny atao hoe justice ianao tsy ampiatra hoe inona ny dikany ka tsy fantatro mila mandinika kely angamba na mila miverina mijery kely hoe inona ny atao hoe justice dia mila mihaino kely feon'ny fieritreretana mandinika tena hoe nanao ny justice zany ve anao tandroany. Voasazy gadra 17 volana ihany koa efa da izay voaroroa niaraka taminy. Ireto farany izay voasambrana nitry ny hetsika ny takina ny famoahana ny dokotera Berija Ravelomanantsoa. Ny iray tamin'ireo efa da ireo no nanondro sy nandrikitriky ary ny tanan'ny Rolimercia hatramin'ny farany ho naniraka sy namatsy vola azy ireo tamin'ny fihetsiketsehana nataony. Fa tsy manaiky ny fanagadrana ireo telo landoboka ponjavonjo maika mahakasika ilay rarana fatesana Anny Daniel Radjane teny Ivandry ireo fianakavian'izy ireo. Mitaky ny fanajana ny zony voapanga izy ireo. Tsy hipetrapotsiny manoloana ny fanolosorapotaka ireo fianakaviana. Fantatra nandritra ny valandresaka niarana tamin'ny mpanao gazety androany fa isy ny fanaovana expertise ADN ho ataon'izy ireo entina hanaporofona ny tsy maha-olombelo ireo voapanga. Feno Ajariana sy Doda Razanjato. Nivoaka tamin'ny fahanginany androany ireo fianakaviana sy ny mpisolo vava ireo telo lahy niditra amponja noho ilay rarana fatesana Anny Daniel Radjane teny amin'ny tranombarotra La City Ivandry tamin'ny volana septambra lasa teo. Fanosorapotaka ary famelohana tsy ara-drariny ireo no teny namezan'izy ireo ny natao tamin'ireo avany midy anaponja sy ireo voaroroy. Melohinay tanteraka ireo ainao manjery manao procès médiatique manaiky atao fitaovana mba amelezana vaovao tsy marina sy amindrina fitsarana mba hanakonana ny marina amin'ity raharaha ity. Ampatsahivinay ary takinay ny fanajana ny présomption d'innocence sy ny zony voapanga mba tsy hanaovana sorona ny fahafahan'ny havanay na ampanginana ny opinion publique izay voavilivily hatrany am-boalohany. Efa ny ampelantanan'ny fitsarana avokoa ireo tradratra ireo pirofo, vidéo, sary sy ny sisa. Ary mahafaly anay ny filazana fa izy fanaovana expertise ADN sy mpahay taovahiny andray anjara amin'ny fanadihadiana. Ao anaty tebiteby ankora ny fanazavana hatrany ireo fianakaviana, ireo any amponja sy ireo aray maso manokana. Misy ho izy ireo olona tsy fantatra mandrahona ho faty sy anao valifaty amin'izy ireo izay voakasika ity raharaha ity izay tsy nahazona andindiny ny mahakasika izay. Niendrika isy olona fandrahoana na efa misy enquête koa mandeha momba an'izay dia aleoka mba hajaintsika koa ny secret d'instruction mahakasika an'izay. Fantatra ny mpandrahona. Raha fantatra ny mpandrahona dia tsy nitenenay olona tsy fantatra fa mety efa navoakanay ny anarana raha ohatra ka. Hatreto aloha dia alao ataonay hoe misy koa ny tsy ambaratelo ny asa na misy ara ny ankoatra ny secret professionnel dia tsy nisy antony manokana angambany hoe ny safidianana ny anginana fa nanaja foana zay hatramin'ny voalohany ary mbola manaja hatramin'izao ny tsy ambaratelo ny fanadihadiana dia izay no antony anginanay ary nahitinareo dia ny ataonay androany dia nisarika fotsiny ny sainy rehetrarehetra mba ho tony sy hanaja an'io fa secret d'instruction izay hajainay fatratra io.
nanamafy ny fianakavian'ireo voapanga amin'ity raharaha ity fa mahatoky ny fahendren'ny fitsarana izy ireo ka mananja ny tsiambaratelo ny fanadiadina. Tsy aivona fanentin'ny fianakaviany Daniel Rajanina any anivon'ny fitsarana frantsay ny raharaha noho ny didina voaka ny fitsarana malagasy. Ny fitazomana amponja an'ireo telo lahy sy ny fanaraha-maso fotsiny ilay tompon'ny orinasa Lionel Lelièvre lehiben'izy ireo. Ity fahany izay tsy maintsy manamana ny maha eto an-toerana azy eny amin'ny fitsarana. Manoloana io rahateo mangataka porofo amin'ny mambola eto an-toerana ny Lionel Lelièvre ireo mpitory ahin'izy ireo onitsoka ilay lehilahy tsy aivona fa efa andalana ny iraka manokana avy any Frantsa iandraikitra ny famotorana mifanampy amin'ny fitsarana malagasy. Fa tsy afaka nandray ny soso-kevitra an-taratasy nateryn'ireo antoko taky ny famerenana ireo nosy malagasy androany ny tena nivon'ny anteny miram-pirenena. Antony tsy mbola eto an-toerana ny filohan'ny anteny miram-pirenena izay maniry ny anatrika mivantana ny fametrahana io taratasy io. Miandry antso avy amin'ny filohan'ny anteny miram-pirenena araka izany ireo antoko mialohan'ny 20 oktobra ho avy izao. Andin'izay arahana amin'ny kasambola manana. Ny famotoana teny anivon'ny anteny miram-pirenena androany ireo antoko maromaro mitaky ny hamerenana ireo nosy malagasy anatitra soso-kevitra an-taratasy. Araka ny nambaran'izy ireo, tsy afaka nandray ny taratasy ny talen'ny kabinetra sy ny mpiara-miasa aminy noho ny tsy maha eo an'ny filohan'ny anteny miram-pirenena. Efa nivonona zany zay ary efa nampahafantarina fa tsy afaka handray anay raha matokoloha fa ny tale kabinetra sy ny mpiara-miasa aminy na mety hoe miaraka amina vice-président sasatsasany no handray anay eto amin'ny anteny miram-pirenena. Zay zany ny antony le nampiatsonay ananareo namana fa mazety amin'izao fotoana izao nefa zany tamin'ny ora farany dia io nandray anay io zany toa ny tale kabinetra sy ny tompona andraikitra anankiray eto amin'ny anteny miram-pirenena dia nilaza fa mbola tsy eto antoerany na matokoloha. Nanafatra ny talen'ny kabinetra ihany anefa ny filohan'ny anteny miram-pirenena fa maniry ny anatrika mivantana ny fanateran'ireto antoko ireto ity soso-kevitra an-taratasy tsy voaray androany ity ny tenany ka amerina iantso azy ireo indray amin'ny fotoana hafa. Vonona ny andro noho izany ireto antoko ireto saingy mialohan'ny 20 oktobra izay daty voatondro ivorian'ny anteny miram-pirenena. Dia nibaiko ndra matokoloha zany dia hoe maniry izy mba hoe amin'ny fotoana maha eo azy no andraisany anay tsy fampiasana soso-kevitra ity zany zay le izy zany tsisy inona azonay atao fa mbola ty le taratasy aloha zany tsy afaka mandray azy ny tale kabinetra fa hoe aleo indray iandry amin'ny matokoloha. Ny fivorian'ny anteny miram-pirenena nge matoa voatondro ny daty ny 20 oktobra tsy hoe vao tamin'ny herinandro na vao omaly na vao anio zay fantatra efa ao anatiny fandaram-potoana isa-taona zay. Zay zavatra izay mihitsy zany nefa no mahamaky anay mba hoe isan'ny lahadinika hidinihana amin'ny fivorian'ny anteny miram-pirenena manaraka eo ity zavatra ity. Zao aloha zany aloha ny zavatra misy mbola tsy afaka mandray zareo amin'izao aloha zay tsy mbola hanao pôlômika aloha hoe fa maninona fa kosa miandry izay antso avaty amin'izareo izay no ampifandraisan'izareo anay. Raha tsy misy izay antso izay dia hitatsika eo, raha misy izay antso izay dia eo zany vao tena hitatsika hoe inona ny tena fanapahan-kevitra maro mety amin'ny anteny miram-pirenena. Miandry ampilaminana ny fampiatson'ny filohan'ny anteny miram-pirenena araka izany ireo antoko mitaky ny hamerenana ny nosy malagasy ireo mialohan'ny 20 oktobra izao. Ho tanterina atao anatin'ny fampalam-baovao hatrany ny ankon'izay. Basy miisa 720 no azon'ireo miaramila mamitahiraka ao amin'ny ZRPS Alpha 2 ny volana septambra teo. Hetsika tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ary nahita boka ny vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny vahoaka sy ny tafika malagasy tany amin'ny faritry mahatsatra ambony. Nanangona ny vaovao mahakasika izay miaro sorojo ravaka sy kasambola manana. Telo ny fitaovana mahery vaika. Vita tanana kosa ny 220 amin'ireo basy mitotaly 420 azon'ireo miaramila na mitahiraka ao amin'ny ZRPS Alpha 2. Isan'ireo fitaovam-piadiana tratra ny fusil d'assaut miisa 7, ny MAS 36 iray. Tamin'ny volana septambra sy ity oktobra ity no nahazoana ireto basy ireto ka tratra tao amin'ny commune ambanivohitra Ambalakindresy, Vohitrarivo, Isaka ary Fanadina izay samy ao anatin'ny distrika Ambohimasoa, miampy ny basy saro natao amin'ny distrika Isandra. Azo amin'ny sensibilisation sy ny patrouille izay ataon'ny élément ampazé amin'ireo toerana reo.
en collaboration amin'ny maire ny tanàna zany dia misy ny vahoaka zany mamerina ny lebasy dia par intermédiaire amin'ny maire n'le tanàna moa zany namerina ny lebasy hoe apetrany amin'ny maire dia maire indray aveo miantso le chef d'élément dia raitsy le chef d'élément le mariana fa misy karazany roa ny famerenana ny fitaovam-piadiana na azo amin'ny alalan'ny opération ataon'ny miaramila na azo avy amin'ny alalan'ny fanentanana ataon'izy ireo. Misy dingana rano ao anatin'izany miatomboka amin'ny fanateran'ilay olona ilay basy any amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ary avy eo raisin'ny miaramila an-tanana. Ny hetsika toy izao kosa no atao ho fampihenana ny fitaovam-piadiana kirakirainy ireo dahalo ahafahana mifeny tsy fandriam-pahalemana. Ary ireny zao dia misy bala tena bala mihitsy aty amin'ny fampiasana force de défense et de sécurité. Satria za tsy teny hoe miaramila ny tompony ny gendarme, ny tompony na polisy fa matoy zany hoe tafavoaka dia nisy ny voanjo io ary zay mbola angatahana amin'ny tompona ndraiky ny fanaovana investigation satsokajiny. Zay no azo lazaina zany mikasika an'ireo fitaovan'ireto tonga ety amin'ny état-major ary tompona ndraiky zany dia andray vetrany zany ny tompona ndraiky trato ny ampirina zareo ary amin'ny régie d'armement ary amin'ny capsat sonerano. Azo lazaina ho nahitam-boka ny teto ny fiara-miasan'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana tany amin'ny faritra Matsatra ambony ka nahatonga ny dahalo ny lavolefona sy nametraka ny fitaovam-piadiana. Mbola izy kosa ny fotoana anehoana mpahibe maso ireo basy rehetra azon'ny ZRPS manerana nosy ho iatrany lehibe ny etamajoro ny tafika. Mbola ny fampalam-baovao ny logité hatrano aranao amin'izao alina izao. Arao indray ary ireto vaovao manaraka ireto atao anatin'ny actu. Mpianatra tsy haizaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Efajato miliara ariary ireo rehetra tsy niditra ny kitapo-mbola mpanjakana noho ny osika araketra mba hampanarandalana ireo mpandraharaha-pandohetra sy ampitovy azy ireo dia niroso tamin'ny fitakiana sy fitsiriana ireo rehetra sy ny fohibe mpitantanana ankapobeny momba ny hetra. Manazava mahakasika izany ny tale jeneraly ny hetra izay tafaresaka tamin'ny andro lalain'Andriamasy sy Misa Razafin-Jatovo. Efajato miliara ariary eo ireo hetra tsy niditra ny kitapo-mbola mpanjakana no ny osika araketra raraka ny fanambarana taon'ny tale-jenerali ny fitantanana ankapobeny hetra. Na vitsana ireo orinasa voatsokady anatin'ny faritra mena na ireo tena tsy mpandohetra na tsy manambara amin'ny tena izy ny hetra tokony alohany dia napa-kevitra ny rosa amin'ny fitsiriana arahana fitakiana ny hetra izy ireo. Tanjony ampanara-dalàna ireo mpandraharaha-pandohetra sy ampitovy ireo mpandraharaha sy ireo orinasa. Anankiray système déclaratif zany hoe ny orinasa dia malalaka izy manao ny filazarazana raketra zay fantany fa io no vitany dia zay no mandavany hetra dia izay mampalalaka an'izay déclaration zay zany dia manana droit de contrôle zany ny administration fiscale ahafahany manamarina tokoa fa ny filazarazana raketra iny dia tena mitombona mba hitoviny samy mpandraharaha zay moa zany hoe égalité amin'ny tous devant l'impôt zany dia tsy maintsy mametraka ny contrôle fiscal io zany sika. Ny tsy fanaovana an'io dia hitarika an'ilay olo hanao osika raketra satria tsisy ny contrôle. Tsy mipetraka ny concurrence loyale amin'izay fotoana izay satria ny ato manao osika raketra, ny ato tena milaza zay zavatra marina dia asa tsy mipetraka ny resaka concurrence loyale sy ny fitovian'ny mpandraharaha eo anatrehany fandoava-ketra. Zay moa zany ny antony nanaovana an'izay ny fitsiriana raketra zay. Nampafantatra ireo mpandohetra noho izany ny fobe mpitantanana ankapobeny momba ny hetra fa iroso amin'ny fitsiriana arahana fitakiana ny hetra sy ny elanelana misy eo amin'ny filazan-ketra sy ny hetrana aloha. Anjara asa amin'ny fobe mpitantanana ankapobeny hetra zay ny antony hatramin'ny taona 2024 no mankaty. Ka io le ilazako hoe aleo re tena manao filazarazana raketra tena izy mba hatory tsara zany mba tsy eritreritra hoe mety ho tsasan'ny contrôle satria hoklasena ao anatin'ny vera ianao maitso dia tsisy ahihina aminao tsy ho tsatsany fitiriana raketra ianao. Zay zany mba hafatra ampitaiko amin'ireo mpandraharaha, taiko amin'ireo mpiara-miombonafika zany
amin'ny direction générale des impôts mba hanao araka ny tokony izy zay filazarazana raketra zay mba ahafahantsika zany ahafahan'ny orinasa ho aminy zany mba miasa ara-dalàna izy akalalàna zany satria contrôle fiscal nge de manahirana ihany izy io satria milatsaka anao ny orinasa dia ohatrany hoe zany misy contrainte ho an'ny orinasa zay contrôle fiscal zay fa izahay de tsy manana tombony ny aty amin'ny fitantanana ankapobeny hetra ametsaka an'izay contrainte zay na ny entreprise izay le izy hoe izay no ametrahana an'izy hoe aleo re ny orinasa zay tena manao rosika ihany no tratra nyity contrôle fiscal aty. Mampiasa fitaovana moderna siantifika ny fobe mpitantanana ankapobeny hetra amin'izany. 7,740 miliara ariary ny totalin'ny hetra voalazany lana amin'ny fentetipolo na sipanitsina mba hotratrana mialohan'ny faran'ny taona. Na nisy aza ny valinaretina Covid-19 dia nanao fanamby ny talejeran'ny fitantanana ankapobeny hetra fa ho tratra izany. Fa mitaraina ho hiarany tsindry azo lehina ny mpandrara iray any ampasambazaha Fianarantsoa izay voaroroa io namoaka entana antsokosoko tao amina orinasa mpamongady mpamantsy entana ilaina andavanandro. Efa natsahatra ny fitsarana tany Fianarantsoa ny fanenjehana ilay mpandrara rehefa voamarina ireto taratasy nividianana ilay entana. Saingy tsy afa-po ilay nitoroka nitondra ny raharaha eo anivon'ny fitsarana manokana misahana ny ady amin'ny kolikoly. Fanazavana. Efa nahazatra ilay mpandrara mpivarotra entana ilaina andavanandro tao amin'ny Pasambazaha ny fiara-miasa amina mpamatsy entana avy aty Antananarivo izay manana mpamongady any Fianarantsoa. Tamin'ny volana Jona sy Jolay teo nefa nilaza ilay mpamatsy entana avy aty Antananarivo fa tsy miara-miasa amin'ilay mpamongady any Fianarantsoa intsony ka nahatonga azy ireo nitoroka ilay mpandrara tao amin'ny Pasambazaha ho nandray entana alatra. Nandritran'izay fotoana zay tsy nisy olana mihitsiny. Tsy nisy fampilazana mihitsy taty aminay hoe ity olona ity dia tsy mahazo tsony mivarotra entana an'ilay fournisseur na zavatra ohatr'izao na zavatra ohatr'izao. Tampotampo koa zany tonga dia milatsaka fotsiny hoe io ange tsy distributeur anay ahoana moa ny ahafantarana izay zavatra izay. Nanamafy ilay mpandrara fa nahalo vola ara-dalàna ary manana taratasy manamarina izany saingy mbola niakatra fitsarana ny raharaha ka nitory tany amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Fianarantsoa ilay orinasa mpamongady. Rehefa nivoaka nefa ny didy dia natsahatra ny fanenjehana ilay mpandrara. Tsy afa-po tamin'izay ny mpitory ka nampiakatra ny raharaha tao amin'ny fitsarana ambony tao Fianarantsoa. Dia rehefa nentina teny amin'ny fitsarana zany raharaha nisy zany ny sommation de payer izay natao tamin'ny olona izay narovako dia raha antsika mahafantatra fa raha tokony sommation de payer zany dia tokony mandeha ry amin'ny ady madio zany nandeha eny amin'ny ady ara-barotra fa tsy hoe tampotampoka teo zany dia vita le sommation de payer dia navadika deloko le raharaha. Tampotampoka eo atenatenany dia lasa ndray izy aty amin'ny pôle anticorruption aty Antananarivo. Tampotampoka eo ndray zany le sommation de payer izay natao taria amin'ny voalohany taria akana ordonnance na saisie arrêt saisie conservatoire atao nosy atao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany. Raha ny fitantaran'ny mpisolovavany ilay mpandrara hatrany ny zoma teo no saika nogiazany ilay mpamongady ny entany ilay mpandrara tany Fianarantsoa saingy nisy ny fifampiresahana ka najanona atao amin'ny mpiambina ny tanàna ireo entana. Andrasana arak'izany toy ny raharaha mariana fa mitetina 2 miliara sy 86 tapitrisa ariary ny vola takiny ilay mpamongady tany amin'ny fitsarana Adieloka, fitsarana ambaratonga voalohany any Fianarantsoa. Fahatsangana ao Anivorano ny Université mitondra ny anaran'ny Filoha Philbert Tsiranana. Isy ihany koa ny famatsiana fitaovana anamboarana sy kojakojana ny lalana any amin'ny faritry Sofia ary apetraka ao Antsohihy ny parc solaire hisorohana ny fahatapahan-jiro miverimberina. Ankoatran'ny tsangam-bato, nisy ny fandefasana afomanga ho fanamariana ny faha 12 taona nijoroan'ny Repoblika eto Madagasikara. Ivany olan'ny faratsin-dalana izay nampikaikaika ny mponina any amin'ny faritry Sofia. Efa vita ny fanaovana fanatsiadiana lalina momba ny fanatanterahana ny tetikasa fanamboaran-dalana. Isan'ny hojerena manokana ny lalana mampifandray an'Antsohihy sy Bealanana ary ny lalana mampitohy an'Antsohihy amin'ny Befandriana Avaratra. Misy ny famatsiana fitaovana samihafa, fanaovana lalana toy ny compacteur, bulldozer ary ny vleuse. Ho ampiasain'ny faritra amin'ny fanamboarana sy fikojakojana ny lalana vita.
Olaram-pameana ireo tetikasa momba ny tanora, fanatanjahantena, fahadiovana, filaminana, lalana ary ny fampidirana rano fisotro madio sy ny angovo. Amafisina ny fitrandrana aradrary ny herin'ny masoandro hiteraka herinaratra ka tanjona ny ampiainany saran'ny jiro amin'ny mpanjifa amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny angovo azoavaozina. Apetraka ao Antsohiny parka solaire hisoroana ny fahatapahan-jiro matetika. Efa ampiasaina ny toerana raha teo ny jiro Cobra manazava ny tanàna. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana ambony atsangana ao an'ivo rano ny université mitondra ny anaran'ny Floa Philbert Tsiranana. Ary ho fanamariana ny fankalazana ny 40 taona ny fahaleovan-tena sy ny 12 taona ny Repoblikan'i Madagasikara. Nisy ny fitokanana Tsangam-Bato teo amin'ny rond-point ny 27 Martsa eo amin'ny commune Antsohihy. Oa fanamariana izao fankalazana izao dia misy moa ny Tsangam-Bato izay nazotsika teto izay milaza toy izao Madagasikara tanindrazako fiainako lovako 1960-2020 enimpolo taona niverenan'ny fahaleovan-tena. Narana fandefasana afomanga zany avy eo ho fanamariana izay fetim-pirenena sy ny repoblika izay. Tsy mbola tafapetraka eto amintsika ny demokrasia sy ny tanitandalana antony mahatonga ny HCDDED ikarakara atrikasa nanasana vahiny maro toy ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana sy ireo tompona andraikitra maro avy amin'ny firaisamon'ny pirenena. Mitatitra izany antsika i Andrilalaina Andriamasy Misara Safinjatovo. Voalaza ny savaran'ny lalam-pandrenana fa tokony apetraka eto Madagasikara ny demokrasia, fanjakana tan-dalàna, tsara tantana ary miaro ny zon'olombelona. Nampitsiry ny hevitra mpikaman'ny HCDDED na filan-kevitra ambony ho an'ny fiarovana demokrasia sy ny tanitandalàna ny fanambarana sy olom-bavam-bahoaka ho tsy mahafantatra izany akory taoriny feon'izy ireo tena mintimera-pirenena. Tokony samy hainy demokrasia sy ny zoniny tsirairay. Ny but tiana hotratrarina mba ho fantatra ny vahoaka tokoa fa tokony zavatra iaina andavanandro izany demokrasia fanjakana tan-dalàna sy fiarovana ny zon'olombelona izany ka mba fantany hoe inona ny fiampera tokony atao, inona ny lalany tokony alehany mba hiarovana ny zony mba zahony misitaka tokoa izany hoe fanjakana izay anjakan'ny demokrasia, fanjakana tan-dalàna, fanjakana tsara tantana sy manady olombelona izany mba naparitaka an'izay mba aveo ataony boucle izy rehefa vita aveo aparitaka zany any amin'ny besiny maro mba zahony tsirairay misitaka ny zony. Tsy tokony ajano eto Antananarivo ihany izany fa ezahana paritaka manerana nosy. Maniry ny anangana ratsamangaiky any amin'ny faritra sy faritany rahateo ny HCDDED saingy olana tsy fananam-bola. Ny karakara atrikasa mahakasika ny demokrasia sy tanitandalàna androany ny HCDDED izay nanasan'izy ireo ny filohan'ny fitsarana vomba lampandrenana Rakoto Arso Jean-Éric sy Ravely Manantsoela mpanao politika. Ho an'ny maresaka avy any ivelany kosa indray mahery ny 90 ireo fitarainana azo ny fitsarana avy ny Repoblika Frantsay nandritry ny fiatriana ny valanaretina coronavirus. Antony nahatonga azy ireo isava ny birao sy ny trano fonenan'ny ministry ny fahasalamana Véran Olivier sy mpikambana maro samihafa ao amin'ny gouvernemanta Frantsay. Fanampanazavana mahakasika izay eo amin'ny sariny France 24. Nosavaina avokoa androany maraina ny trano fonenana sy ny biron'ny ministry ny fahasalamana frantsay Véran Olivier sy ny italian'ny fahasalamana any an-toerana Solomon Jérôme ny avy eo anivon'ny fitsarany repoblika no nantanteraka ny fisavana. Anisan'ny voasava ihany koa ny trano fonenana na ny biron'ny prime ministre teo aloha Philippe Edouard, voakasika izany ihany koa i Buzine Anès sy Ndia Isibet mpikambana atao amin'ny gouvernemanta teo aloha.
mifandraika amin'ny fitantanana ny fiatrana ny vanaretina coronavirus no antony ny savana ny trano sy ny braon'izy ireo. Nisy tokoa ny fitarainana marobe azon'ny fitsarana mahakasika ny coronavirus 90 izy ireo ary ny 9 tamin'ireo no nahatonga ny fisavana ireo olom-panjakana ankehitriny sy teo aloha. Anisan'ny nametraka fitarainana ohatra ny fikambanan'ny mpitsabo C19 mahakasika ny tsy fahatomombana ny fepetra raisin'ny fanjakana na ihany koa ny tsy fanatanterahana ny fepetra takin'ny fikamban'ny raisam-pirenen'ny fahasalamana eo amin'ny firenena frantsay. Nanomboka androany ny hetsika karakaran'ny Kalalset Events Grain de Pollen ao amin'ny tokotany malalaky ny Plaza Ampeflo, ny voninkazo sy ny tontolo no aseho ao hanentanana ireo mpitia voninkazo sy ny fambolena ary voariary ny vidim-pidirana. Fanampanazavana. Maintso mavana avokoa ireo voninkazo hita ety amin'ny hetsika Grain de Pollen karakaran'ny Kalalset Events ety amin'ny Plaza Ampeflo. Navondrona eto avokoa ireo mpandraharan'ny voninkazo amin'ny endriny isan-karazany. Mifantina amin'ny orchidée zany zay, vanda de cymbidium. Dia misy manana izay fanahiko fanefa kosa mbola mivarotra anthurium sy amaryllis et plante grasse. Oui, on promo daholo ny prix anay rehetrarehetra ireo. Tsy mitovy amin'ny prix anay rehefa any an-trano. Manentana antsika rehetra zany mpanjifa izay tia voninkazo izay mankafy ny nature satria tsy voatery voninkazo fotsiny aty fa misy izy arbre fruitier. Misy koa ny zezika ho antsika izay karazan-zaridaina rehetrarehetra zany afaka mankatsianareo dia mahita ny sasany tsirairay aby. Maro amin'ireo mpampirana eto amin'ny hetsika rabatra Grain de Pollen no avy any amin'ny faritra. Tonga manokana eto andrenivohitra hanome fahafampony ny mpitia voninkazo sy ny zaridaina toy ny avy any Ambositra sy Antsirabe. Tena hita daholo ny karazana arbre fruitier, zanak'hazo fihinam-boa. Dia misy koa ny fleur dia ny plante aromatique. Dia misy koa ny fitaovana momba ny tantely, dia ny tantely. Tena tanjontsika moa zany dia alao maitso mihitsy Madagasikara fa raha tsy miaraka mifarimbona antsika rehetrarehetra tsy ho maitso mihitsy ty Madagasikara ty zany tena marina. Ny Grain de Pollen zany raha ny tokony ho izy prix any Antsirabe ihany zany tokony prix eto zany dia izay natao. Tonga afa ty iray olona dia alao ataontsika maitsomaitso Madagasikara dia amin'izay tena olana zany zao d'ici 50 ans tsika raha tsy mamboly daholo dia tena tsy manana rano tsony dia alao appréciena daholo ny olona mamboly na ankizy kely na ankizy lehibe na lehibe. Maro ireo tolotra isan-karazany hita mandritra ny hetsika, mbola mitohy izany ho an'ny rampitso sy ny sabotsy. Ahitana vokatra vita amin'ny zava-maniry ihany koa ety amin'ny hetsika Grain de Pollen. Ny vatosoa manao resaka huile végétale sy produits transformés azo avy amin'ny huile végétale. Ny en général zavatra hikarakarana volo, tarehy sy hoditra no ataonay eto. Vita avy amin'ny zava-maniry ihany, izay ihany manao azy. Tokana ny saram-pidirana ety amin'ny Plaza Ampefilo arivo ariary. Misokatra manomboka amin'ny 9 ora maraina ny hetsika ary mifarana amin'ny 7 ora hariva. Azo atao hoe afa-po na ny mpandray anjara na ny mpitsidika na izahay mpikarakara koa dia mankasitraka anareo rehetra izay nanome fatokisana anay ary manantena izahay fa hisy andiany faharoa atsy ho atsy. Mariana fa natao ezaka manokana amin'ireo hetsika karakaran'ny Kalalset Events rehetra ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana. Tsy nahazo famplazana avy amin'ny tompon'andraikitra mahakasika ny fanakatonana ny fitrandrana drakaka ireo mpitrandraka any Mahajanga. Nambara fa nisy nohindray no nahafantatra mialoha fa akatona mandritry ny 2 volana manomboka ny 19 Desambra ho avy izao ny fitrandrana drakaka any Mahajanga. Mitaraina izy ireo ary mangataka fotoana hiverenana any amin'ny mpitrandrahana no manana ny ambom-bava hiatrehana izany. Fanazavana eo amin'ny rindran-tsary ny Kasambola-Manana sy Eriko Sambatra. Tsy nahazo fampiomanana amin'ny fanakatonana ny fitrandrahana drakaka mandritry ny 2 volana hanomboka ny 19 Oktobra izao ireo mpitrandraka drakaka ao Mahajanga. Nambaran'izy ireo fa tsy nisy famplazana avy amin'ny tompon'andraikitra akory fa sinoa indray no nahafantarana izao fanakatonana ny fitrandrahana izao. Fermeture tsisy famplazana akory nefa izany fa reo sinoa reo no milaza aminay hoe tapitra n'androany ny fangalanay fa fermeture ny drakaka. Gagaga sy veloko antanina ihany ny tenanay raha naheno izany satria simba zareo ao amin'ny tompon'andraikitra ao amin'ny pes na ny teknisiana no mampilaza melohanay raha toka misy ny fermeture fa zareo sinoa indray no mampilaza. Eto zahay dia
sanatria akory tsy manakana ny fanapahan-kevitry ny staff ministère amin'ny fanakatonana ny fitrandrahana drakaka. Manaraka izany, tsy nisy ankoa ny lettre officielle fa tamin'ny alalan'ny antso no nandrenesana sy nampahafantarana tamin'ireo mpitrandraka drakaka mahakasika ny fanakatonana ny fitrandrahana. Mitaraina ary mangataka fotoana hiverenana ny ampitrandrahana araka izany ireo mpitrandraka voakasika izany, anomanana ny ambam-bava hiatrehana ny fikatonana mandritry ny 2 volana. Zahay mpitrandraka amin'ny asa drakaka. Tsy indraika tsy indroa zahay nanao an'izao zavatra zao. Fa ny zavatra tegna mba mampalahelo zahay vahoaka zany mpitrandraka amin'ity asa drakaka ty dia le tsindry azo laigna resaka manokana zahay collecteurany drakaka. Ny antony dia izao, efa voalazan'ny président teo izy, kanefa mampalahelo zahay mpiasa drakaka. Hatrizay nitrandrahanay ny asan-dranomasina tompoko, tsy olo tokana, tsy olo mbofidy, mbo hahazo ny fagnomagnana resaka fermeture ny drakaka. Fa official, miboaka crevette, miboaka official, miboaka langouste, official. Anefa tamin'ity ndray mitoraka ty fermeture ny drakaka zahay mpanjifa tsisy mahazo fa mipiomagnana. Raha mpitso 12 oktobra araka izany no hanomboka hikatona ofisialy ny fitrandrahana drakaka any Mahajanga ary iverina hisokatra ofisialy indray ny 12 desambra. Andro maneran-tany natokana ho an'ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony androany. Nametraka 4 tao anaty tambazotra ny serasera Facebook ny ministry ny rano sy ny fidiovana entina namariana izany. Nambarany tao anatin'izany fa miantoka ny 770 isanjaton'ny ady atao amin'ny tsimikaretina ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony ary zava-dehibe ny fampahafantarana izany amin'ny tsirairay indrindra amin'izao fisian'ny COVID-19 izao. Fa nampanazavana iarahana amin'ny ando Ramalantouarmbola. Tanana madio, fahasalamana ho an'ny rehetra. Izay no loha hevitra nentina nanamariana ny andro maneran-tany androany izay natokana ho an'ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony. Nanao fanambarana tao anaty page Facebook ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana ny ministra. Nambarana tao anatin'izany fa miantoka ny fisakanana ny 770 isanjaton'ny ady amin'ny tsimikaretina sy ny fidiran'ny maloto any ambava ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy savony. Fiarovana tsotra nefa manana ny lanjany lehibe amin'ny fiarovana ny fahasalaman'ny vatana izany. Androany 12 oktobra no andro fanamariana ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony izay manana n'ilay lohahevitra hoe tanana madio fahasalamana ho an'ny rehetra. Iny mazava-dehibe ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony dia izy io dia miantoka 770 isanjaton'ny fiadiana amin'ny valana retina sy ny resaka fampidirana loto aty ambava. Zava-dehibe tokoa araka ny nambaran'ny ramatoa ministry ny rano sy ny fidiovana ny sy andro manokana ankalazana ny fanasan-tanana tahaka izao. Entina ampahatsiahivana ny tsirairay ahafahana miaro ny tenany manoloana indrindra ny fisorohana amin'ny valana retina COVID-19 izay mbola tsy tapitra amin'izao fotoan'izao. Fa ihany koa natao hiaro amin'ny aretin'ny loto maro samihafa. Zava-dehibe ny manasa tanana ary fihetsika voalohany fototra ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony alohan'ny isakafoanana, rehefa avy milalao, rehefa avy any an-kabone, avy mikarakara zaza, izay rehetra zay ary hitantsika ary namafisina tao anatin'ny ady amin'ny valana retina coronavirus fa mila manasa tanana amin'ny rano sy savony matetika dia matetika isika mba ho antoky ny fahasalamantsika. Ankoatra io fanambarana nataon'ny ministry ny rano sy ny fidiovana io, nanentana ny rehetra izy mba hiarahana asa tanana amin'ny rano sy savony avokoa any amin'izay toerana misy azy avy ho mariky ny fiarahamientana ho an'ny fankalazana androany. Amin'ny 12 oktobra izao kosa no anaovana hetsika ofisialy mivantana izay ataony mandoto hanetanana ny isan'ny tokantrano rehetra. Olan'ny orinasa eto Madagasikara ny tsy fahaiza-mitantana, miteraka faty antoka ny tsy fahalalana ny paikady mahomby ahafahana misoroka ny fandaniana fahatany sy ny fandaniam-potoana ao anatin'ny orinasa. Tokony omena sehatra ireo mpiasa rehetra ao amina orinasa iray, aneho hevitra amin'ny olana sedrainy ao anatin'ny orinasa mba ahafahana mijery ny fomba entina hampandrosoana ny orinasa. Feno Azariana sy Doda Razanjato.
Mampiroborobo ny orinasa ny fananana paikady mahomby entina misoloka amin'ny fandaniana fotoana fahatany sy fandaniana fahatany ao amin'ny resaka arabola. Maro anisan'ny tranga hitanivon'ny orinasa araka ny fanazavana. Ohatra manao livraison amin'ny client le olona dia misy ohatrany hoe fahatarana le livraison dia vokatry ny ilay ataoko hoe non de formation le olona dia avy eo izy zany nanao an'ilay fampiarana dia vokatr'izay lasa tonga ara-potoana ny livraison any amin'ny client dia tsapantsika zany inona mety ataoko hoe gain azo amin'izay fahatongavana ara-potoana ny livraison zay sy ny hoe misy ataoko hoe tsy very ny client mahazo fahafaham-po ny client. Nahafahan'ireo orinasa vaventy eto Madagasikara mitazona ny fiandrianana ny fanaovana ligne management izay tokony ananany ny orinasa rehetra. Fampiarana ny ligne management dia mampiena ny fandaniana fahatany izany hoe lutte anti-gaspillage. Fandaniana fahatany resaka fitaovana ohatra na resaka fotoana, resaka vola sy ny sisa amin'ny alalan'ny fanomezana sehatra ny mpiasa rehetra anohitra ny heviny amin'ny olana mampikatso ny orinasa eo amin'ny andavanandro. Tsy mitovy amin'ny management directif ny fiteny anazy. Management directif zao raha ohatra ny hoe tonga amina orinasa anankiray ianareo dia ny patron no miteny hoe zao no atao. Ny ligne management dia mametraikena sy manome outil ho an'ny mpiara-miasa mba ahafahany mitondra fahaolana eo amin'ny orinasa. Nosy niavina androany ny fifanaram-piara-miasa eo amin'ny ACPE sy ny INSCAE izay fohy be anofana ny orinasa sy mpiasa eo anivon'ny fanjakana na orinasa tsy miankina na fikambanana tsotra. Tanjona ny anarenana aingana ny toe-karena izay miainga avy eny anivon'ny orinasa. Entina maranana ny fampahalam-baovao dia entina ampahafantarina antsika ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Paperline, le choix de votre succès. Fahatanana tsiranana trano no entina anombohantsika izay vinavinany fampahatarana ny vinavinany mety ho toetry ny andro izay ho an'ny fatridiana sy savady ifandimy ny rahona sy ny masoandro mahatratra 4.3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 3.2 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Diana. Torak'izay ihany koa ny faritry Boeny, Melaky ary Betsiboka ifandimy ny rahona sy ny masoandro mahatratra 4.3 degré Celsius ihany koa ny maripana ambony indrindra raha 2.2 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Any amin'ny faritry Sofia dia anorana tandrifin-drahona ny andro 4.3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 3.2 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ary raha inorana malefaka any amin'ny faritra Laotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana 4.2 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4.0 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Laotra Mangoro. Ho an'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra ifandimy ny rahona sy ny masoandro 4.2 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 2.0 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra ao Vakinakaratra. Ifandimy ihany koa ny rahona sy ny masoandro an'ny faritra Moronmany sy Mahatsatra ambony 4.2 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 4.0 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ibalika ny andro ao Iorombe mahatratra 3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 8.0 kosa ny maripana ambany indrindra. Isorana malefaka any amin'ny faritry Vadivavafito Vinany sy Atsimo Atsinanana na izany aza dia ifandimy ny rahona sy ny masoandro 7.2 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 9.0 kosa ny maripana ambany indrindra. Ibalika ny masoandro amin'ireto faritra telo ireto: Menabe, Atsimo Andrefana ary Androy 5.3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Menabe, 8.0 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Androy. Ny faritra Anosy no entsika maranana izany, ifandimy ny rahona sy ny masoandro any Anosy 5.0 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 7.0 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra.
mikatona hatrany indray ny fampahalambavao tamin'ity androany ity ankasitrahina hatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mitoy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dreamina ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ni une voix manolotra ni le JT. La saveur ultime des fruits. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Tianatra tia isaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, mihatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Stylo Schneider, nanolotra ho anao teo ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Le dentifrice en shore nanolotra anao ny le JT. Dentifrice en shore, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary.